ary tonga tany Betsaida izy ary nisy nitondra lehilahy jamba teo amin'i Jesosy ka nangataka taminy anendry ilay jamba. Ary nitantana ilay jamba izy ka nitondra azy teo ivelan'ny tanàna. Ary rehefa nororany ny masony ka napetrany taminy ny tanany dia nanontaniny hoe izy, mahita zavatra va ianao? Dia niandrandry raha lehilahy ka nanao hoe, mahita ny olona aho fa toa azo ny fijeriko azy saingy mamindra. Dia napetrany tamin'ny masony indray ny tanany. Dia nibanjany raha lehilahy ka nahiratra tsara ary hitany miariary ny zavatra rehetra. Ary Jesosy nampody azy ho any an-tranony ka nanao hoe, aza makao an-tanàna. Ary Jesosy ny mpianany dia lasa nankeny amin'ireny tanàna momba ny Kaisaria Filipo. Ary noho teny an-dalana dia nanontany mpianany izy ka nanao taminy hoe, ataon'ny olona ho iza moa? Ary izy nanao taminy hoe, Jaona mpanao batisa, fa hoy ny sasany, Elia, ary hoy ny sasany, anankiray amin'ny mpaminany. Ary Jesosy nanontany azy hoe, fa ianareo kosa manao aho iza? Dia namaly Petera ka nanao taminy hoe, ianao ny Kristy. Ary nandrara azy rehetra izy mba tsy hilazalaza azy amin'ny olona. Dia nampianatra azy izy fa ny zanak'olona tsy maintsy hijaly mafy ka ho lavi ny loha olona sy ny lohan'ny mpisorona ary ny mpanora-dalàna dia ho vonoiny ary rehefa afaka teloana dia hitsangana indray izy. Ary nahariariny tsara no filaza izany teny izany. Ary Petera nanohina azy hitanila kely dia niteny mafy azy, fa izy niodina dia nijery ny mpianany ka niteny mafy an'i Petera hoe, mankanesa toy voako ry Satana, satria tsy misaina izay an'Andriamanitra ianao fa izay amin'ny olona. Ary nantsony anatona azy ny vahoaka mba ny mpianany. Dia hoy izy taminy, raha misy ta hanaraka ahy dia aoka izy handany tenany sy hitondra ny azo fijaliana ka hanaraka ahy. Fa na iza na iza no tahamonjy ny ainy dia hahavery azy, ary na iza na iza no hahavery ny ainy no miamiko sy ny filazantsara dia hamonjy izany. Fa inona ny soa azon'ny olona raha mahazo izao tontolo izao aza kanefa very ny ainy? Fa inona no omen'ny olona ho takalon'ny ainy? Fa na iza na iza no omenatra sy ny teniko amin'ity taranaka sady mijangajanga no manoty ity, dia omenatra azy kosa ny zanak'olona raha avy amin'ny voninahitry ny rainy mba amin'ny anjely masina.